vos armes. Sauvez-vous! Sauvez-vous, mes colons! Taïn Tompoué, attends, attends, pendant un instant, dans une onze offtonzoa, miura net enfin lourana rimampana tena noisa et fin paire non fandarana anjoan, yara yen anzanue, fin calazana ni fatungavan fale masna tetia tanzan sika, artenisoratican tomb sachide, zava de beyo en fiena tikan fanana ni fane masen, zatena mila fane masen, arminian coafenon et tukachan tetenawe, mila ni fane masen, de Ny fandaharana androany, isy ny fijoroana vavolombelona, isy ny mozika maro isan-karazany, isy ny pasteur, j'ai une question, dia misy ihany koa ny la pensée du jour izay hoarahantsika amin'izao fotoana izao. Ampianatra antsika indray ny mpanompon'Andriamanitra hoe ilaiko ny fanahy masina. Fanahy masina, tena ilaiko. Izay ny lohatenin'ny la pensée du jour tsika amin'ity anio ity, dia efa omano sady indray ra ny penina sy ny taratasy, satria dia hiara hianatra an'izany fafenoany fanahy masina izany isika tsirairay avy. Ndao anaraka ny la pensée du jour. Falmeravantsika rehetra mijery sy manaraka ny TV Plus amin'izao fandaharan'ny stand-out izao. Miaravantsika rehetra tratry ny Pentecôste. Pentecôste izay tena andro lehibe, andro firavoravoana ho an'ny Jiosy aloha voalohany indrindra, nefa koa indrindra indrindra ho antsika kristiana satria fotoana fahataterahan'ny teny fikasana izay nilazain'i Jesosy ho an'ireo mpanaradi azy, indrindra moa fa ho an'ny mpianany. Nisy fotoana rehefa alohan'ny hafatesan'i Jesosy Kristy Tompo dia nilaza izy hoe aza malahelo ny fonareo, fa minoan'Andriamanitra ary minoako io. Isaraka mantsy Jesosy sy ny mpianany tamin'izay fotoan'izay dia filazantsarany Jaona 4:50 ny andininy voalohany no ilazany an'izay hoe aza malahelo ny fonareo. Rehefa misy fotoana fisarahana ohatra an'izay dia matetika manafatrafatra foana ny olona hoe izao ny tokony atao rehefa tsy eo tsony rehefa misy zavatra mety manahirana izany dia resahana foana izany hoe izao ny tokony ho atao. Fa amin'izao fotoana izao izany mampatsiary ny Tompo hoe andeha izy, dia nefa izay fandehanan'izay tsy hoe andeha mbola hiverina vetivety, fa tsika rehetra mahafantatra fa efa amina 2000 taona lasa izay no niakaran'i Jesosy tany an-danitra, dia hatramin'izao izy mbola tsy niverina fa efa ho avy Kristy araka ny tenin'ny soratra masina ihany. Dia nefa anatin'izay fotoana hoe niakarany mandrapiveriny etỳ an-tany dia tsy namela antsika ho irery izy, fa izay mihitsy no hafany amin'io Jaona 4:50 ihany hoe tsy hamela anareo ho kamboty a. Izay no tokony tsy mampalahelo antsika mpanaradian'i Jesosy. Ary nataoko koa aza hoe izao ianao vao mandre fandaharana na koa hoe mandreny amin'ny atao hoe Pentecôste dia fotoana tena tokony hatsiarovanao izao hoe tokony andro hifaliana, satria tanteraka ilay tenin'i Jesosy hoe tsy hamela anareo ho kamboty a. En filazantsarany Jaona ihany koa 4:50 dia ny andininy 7 dia milaza koa Jesosy Kristy Tompo hoe mahatsara anareo izy ny fialako, fa raha tsy andeha ozy izy dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra, fa raha andeha ako dia irahako aty aminareo izy. Izay izany ny tenitena mahafinaritra indrindra hoe ilay Jesosy Kristy Tompo izay arahantsika dia milaza zavatra izy aloha dia tena tanterahana izay. Raha izany zavatra atao hoe mahatsara izany dia tonga dia ao anatin'ny sainao izany hoe misy fahasoavana ao ambadika izany. Misy izao ohatra hoe mahatsara antsika ny mifomaraina, mahatsara antsika ny misakafo tsara, torohevitra tsara izany ilay omena amin'izay fotoan'izay, dia mihoatra lavitra anao izany ilay ambaran'i Jesosy Kristy hoe mahatsara anareo ny fialako, satria rehefa mandeha izy dia omeny atsika, irahany aty amintsika ny fanahy masina, ho mpananatra, ho mpanampy atsika, ho mpisolo vava atsika. Izany hoe tena mahasoa ny fiainantsika rehetrarehetra mihitsy izay fahatongavan'ny fanahy masina izay. Misy zavatra ambaran'i Jesosy Kristy Tompo izany hoe antony mahatsara ny fahatongavan'ny fanahy masina, ary tena ilaintsika mihitsy ho fanahy masina io. Andramange hoe mba hatsoa ny fanahy masina dia
dia ho tonga aminao tokoa izy satria Jesosy Kristy tsy mba mandainga ary ny zavatra lazainy dia tena taterahany tokoa. Dia raha izay hoe mahatsara antsika ny fialany a, dia tena voaporofo eran'izao tontolo izao satria raha tamin'izany fotoana izany Jesosy hoe tonga nofo tetỳ ambonin'ny tany dia ny olona izay any amin'izay nisy azy tany ihany ohatra hoe tany i Jerosalema izy, tany i Nazareta izy, tany Galilia izy, dia ny olona any ihany a no mahita azy. Fa rehefa lasa niakatra any an-danitra kosa Jesosy Kristy a, dia nirany amin'izay ilay fanahy, dia naiza naiza iantsoan'ny olona an'i Jesosy dia tonga manatona anao foana ny fanahy masina, manampy anao izy. Indrindra moa izany a amin'ny lafim-piainana rehetra fa tsy hoe amin'ny lafin'ny vavaka fotsiny ihany. Isan'ny tombontsoa ohatra izao a antony ilantsika ny fanahy masina dia izay fanambaran'i Jesosy ihany. Mba avakeo nge ny filazantsara ny jaona toko fahefatra ambin'ny folo dia ny andininy a fa dimy amby roapolo a ka hatramin'ny fa enina amby roapolo. Ao ny ilazan'i Jesosy hoe rehefa tonga izay fanahy masina izay dia izy ozy ny ampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nylazaiko taminareo. Izy koa ampianatra anareo ny zavatra rehetra. Be dia be tsika kristianina no miteny foana hoe inona no atao fa izay tsy mahatadidy tenin'Andriamanitra. Ary na dia tenin'Andriamanitra efa vakina sy mazatra ary dia indraindray tsy haintsika hoe fa aiza moa ny tena misy an'izany e. Dia lasa mamboatra teny tsika hoe ohatraohatran'izao ilay ny teneniny. Fa rehefa angatahnao ny fanahy ilay fanahin'Andriamanitra dia io mampatsiaro antsika hoe izao ilay tena teny marina. Dia rehefa ilaintsika iny amin'ny vavaka satria hafa ihany a ny mivavaka ambony tenin'Andriamanitra. Izay ny atao hoe mivavaka amin'ny finoana dia mahatoky avy hatrantsika fa ho azontsika izay ilaintsika. Anankiray koa raha ilay tombony teo hoe jaona toko fahefatra ambin'ny folo ny andininy fa enina amby roapolo teo ihany, akaiky kely izao ny fanadinana. Dia torohevitra mba homeko anareo a fa angatao nge ny fanahy masina ho an'ny mpianatra e fa mpianatra anareo zavatra rehetra izy, ampahatsiaro anareo izay rehetra ny anarana, hanome fahazavan-tsaina. Dia ho tanteraka amintsika ilay teny faminaniana voalazan'ny Isaia mpaminany toko fahefatra amby efapolo a ny andinin'ny fahatelo tapany faharoa hoe eny, andatsaka ny fanahiko aho Jehova amin'ny taranakao ary ny fitahiako ho amin'ny terakao. Koa amin'izao andro pentekosta izao a dia ho tanteraka aminao izany hoe andatsaka ny fitahiana izy a miaraka amin'ny fahatongavan'ny fanahy masina. Samiary tahian'i Jesosy a ary ny fitahinan'ny Tompo amintsika rehetra. Manomboka izao izany isika tena mila miezaka foana manao izay manamasina ny tenantsika mba tsy alahelo ny fanahy masina ty anatintsika tsirairay avy. Mila ateraka indray isika tsirairay avy ary hoentiny vahinintsika ao anatin'ny hiry izay hoe nateraka indray izay miaraka amin'ny arampirehetra isika mbola iresaka amintsika izy miaraka amin'ireo namana miara-mitory amin'ny alalan'ny hira ny rapa aminazy ao anatin'ny DJ label na hoe Disciple de Jésus label fandalo iaraka ihanyko ao anatin'izay hira izay nateraka indray arampirehetra. Raiky amin'ny telopolo oktobra valopolo sivanjato sy arivo raha tonga teto an-tany a dia tsy nitondra na inona na inona ary raha iala eto an-tany koa dia tsy atondra na inona na inona. Ny aina tao anatin'ny fianakaviana tsy dia tena hoe manankatao loatra, ny aina tao anatin'ny fahasairanana tsy dia tomombana loatra ny fitaizana. Mba nianatra seko lehilahy ihany aho fa mba nanao nyfanaon'ny olona, nanao koralina ihany koa fa mba manao nyfanaon'ny olona. Dimy ambe folo taona nanomboka ny aina rery, nipetratra ery, ny ady rery. Mba nahay ana tany am-pianarana fa natositosika teny dia zaraza nahazo lisansy. Nyroborobo be tao anatin'ny adalàna fivoanalina tamin'ny zava-mahadomelina, nefa rehefa nandinika an'izany rehetrehetra izany aho dia fantatro fa ay fanomanana fiainana vaovao, manomana fiainana vaovao kay. Fa na izany aza dia nandeha rery teny teny
ary ny farany te mifanena tamin'ilay mahakaka ilay mpanolotsaina ilay mahery ny anarany ny anarany Jesosy Kristy afaka tamin'ny fiainana tara sika raloka toka tsamala iova fitiavana ny fakalana men'andriamanitra dimby sy fara izy mahay mampisiny tsy misy manaiky ny anarany reo maronisy maro reo namako efa notomandry tsy nalalakory ny hoe paradisy fa maro reo nijoro vavolombelona soratra masina mamelombelona narana ray no averimberina manaiky hatraminy ny ambalavelona za hitanao zao taloma flo mampiaiky ny olona hoe vatony fo rehefa mifanena amin'i Jesosy Kristy raha fanompony voalohany lisy za sy ny akonako anompo an'i Jehova soratra anaty amin'ny boky mpandofa tsy manatahotra na mbavaloza marina trano tsy anao lalaposa de zaky hitovy amin'ilay samaritana tsara fanaka namonjy ny akamo tondra dronono le tanykananana farako mihitsy ny dimby sy fara hoe tsara Jehova andriamanitra tsara tahako votosy ale filazantsara tafika masina mela tataraka mangory vitsika mihitsy satareny tany aman-danitra barany tany mahery zany Jesosy zany manjaka ny ambony tsy atiatany tsy arefesina ny fanjakany tanàna kely tsy hay hoe ahoana le nazareta fa de mipotra avy ao le tompony zavatra ehetra rambana natro masoa de nafokoko ny diloilo asakasaka reo rera olona raha nareo ndray ny tsy ino fa raha ny fiainana tany ianao de tsy atoro an'izany mifandimbony tsiky sy tomany rangolahy no iafarany taona amin'ny fahavelomana valopolo raha mateza nefa ianao de mihevitra hoe mbola tena miteza ka de mana rapo amin'ny zava-mandalo metriky manao valy piraingina fotsiny hoe revitsy diky roa arivo taona lasay le bokyny torana tsomay aiza raisinao anganongano lay avy solo faramamay raisony ampinga zay mijoro tsara raisony sabatra te mifahary fiarovandoha amin'ny filazantsara akanjo vio antsy pikasa tany mampita fanilo any dimby sy fara faosiny indray le tany kanana miomana favonona lay sampy fiara tao amin'ny havana sy mpandeakamo nateraka indray iny no hirany rana tamin'ny arampretra teo a de isan'ireo zay olona efa nateraka indray ihany koa ny vahintsika amin'n'ity anio ity a ao anatin'ny fizoroana vavolombelona izy no hitantara ny lalana nitondran'andriamanitra ny fiainana na tonga anazy nandrayan'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany a de miaraka amintsika eto tafika fa faly mandray anao ny fandarana stand out ya miaraba ny miora de miaraba ny mpanaraka ny fandarana stand out ihany koa manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra ny atokantrano a manonona ny fiadanan'ny tompo an'ny miora ary ny teknisianina rehetra raha zao ianao vao miaraka aminay dia mankalaza ny latsahan'ny fanahy masina ny fandarana stand out amin'ity anio ity a tsara ngamba tafika mpahafantarana ny any an-tokantrano ampatsahivina ho an'ireo rehetra izay mahalala ihany koa dia kopa-tanana manokana ho an'ireo rehetra izay monina ny amorondava any a satria avy any vahintsika androany iza tokoa moa izany tafika tafika manana anaram-bositra hoe don paracleo a ao anatina label anankiray izay ahitana ny dimianadazay a antsoina ihany koa hoe disciple de jésus ohatrany ahoana izany hoe tafika taloha izany tsara ngamba hoe iverenatsika ohatrany ahoana ny fiainanao ny fréquentation anao ny fialambolinao tamin'ny mbola tsy tao anatin'ny valan'andriamanitra ny zavatra ny ainana taloha zany tany amin'ny fahazazana zany ny alohany no niangana de resaka tsy fampiana le izy a tsy fampiana teo amina ray aman-dreny a teo amin'ny fitezana ohatrany hoe somary betsaka zany ny zavatra tsy ampy ny ainako de rehefa tateoriana le izy de ny alehibe a de lasa le tsy fampiana io zany tadiavana tamina zavatra hafa lasa tany amin'ny resaka fafinaretana rehetrarehetra filana maro samihafa ny ditra fisotroana sy ny sisa satria tany no eritreretina hoe mameno an'la fampiana de rehefa nandeha moa ny fotoana de hita teo ihany sy tsapa le izy hoe
misavatra tsy ampy ato a to amin'izay hoe fisehoan'le hoe nisy tsy fahampiana dia ny fenoana tamin'ny filana maro isan-karazany a nandehrery ve ianao ohatrany hoe hoana ny fomba nysehoany izay hoe matetika manko rehefa hoe misy zavatra tsy ampy ohatra dia mandeha mirevirevy mivoakala lasany amin'ny filan'ny nofo any fahafinaretan'izao tontolo izao no amenona an'la banky eo amin'ny fiainana izay indrindra le izy a tena nitady an'izay tsy fampiana izay izany dia nanomboka niaraka tamina namana dia izay moa izany ny tena marina raha ny mampiomehy ihany ley satria fiainanay mihitsy izany dia hoe mifony ny olona izay andeha atory ary ny olona andeha atory a izay andeha ifo ivoakalina io dia manao ny adalàna rehetra sy ny ditra sy ny sisa rehetra eny dia tao anatin'izany fotoana izany no nahitana zavatra be da be satria tsy ny ana tao anatina fisiny ray aman-dreny aloha izany a somary nisy olana kely dia izay zavatra izay no niteraka hoe inona ny zavatra tokony atao dia natao daholy ny zavatra rehetrarehetra akoatrany hoe mety zavatra tena ratsy be aloha ngamba ny tsy natao hoe hoe mba nisy fetrany kely any fa ny fahafinaretana rehetrarehetra izany aloha dia natao nandritra an'izay fotoana izay ny zavatra tena nanamarika anazy ao a rehefa tonga ny fotoana mipaka dia any Antsirabe izay mamonjy any Antsirabe izany izay mamonjy paka dia mandalo eo amina fiangonana anankiray izay eo amin'ny katedraly eo dia eo mantsy ny tena ville izany dia lalovana foana dia mivoaka izay ny arivana iny dia mahita an'la olona ao amin'ny katedraly olona amin'ny vavaka ao izany dia miteny hoe tena ohatrany reto olo reto izany a tena miresaka izany izay mirahalahy hoe mivavaka nefa andro fety ty mba mahazo fahafinaretana ve izy mba mahazo tsirony ve nefa tsika ty mbola tena andeha nalazy be any dia maraina vao miverina indraindray matory eny amin'ny any anaty fety any ary dia tsy mahatsiary tena dia maraina dia iny fa lasa mivoaka dia ohatrohatr'izay izany ny zavatra niainanay nandritra an'izay fotoana izay teo amin'ny afriana teo no niaina tamin'izay tamin'ny nanomboka teo amin'ny firy taona teo ihany koa tena tany amin'ny 5 taona tany izany hoe efa somary nihoatra kely an'la fotoana tokony hoe ietsehana hiatrehana amin'ny fiainana sy ny noavy ara nefa mbola ny anahy izany tena somary nihoatra kely izay fotoana izay teo amin'ny 5 taona 7 taona teo dia rehefa le any anaty fety any anatin'la filiny izay ngamba ny ilazako anazy tamin'izany fotoana izany ohatrany ahoana ny fatsapa-tena rehefa hoe ao anaty fety miaina an'la izy ao anatin'la ambiance iny izany dia ohatrany ahoana ny fatsapa-tenanao tamin'izany tena marina izay fanontanian'ny Miora izay a satria izay ao anatin'ireny fety ireny izany dia matsapa hoe amin'ny faly mandindia tonga amin'ny maraina an'iny dia makafoka moa izany ny filazana azy miaraka amin'ny ao an-trano nefa mananatra foana fa tsisy voaray izany ilay izy fa ny zavatra tsapako manokana izany ao anatina hoe za misotro iny a dia resy lahatra ihany aho hoe tena raha za izany amin'izao ny hoe maty na ohatra izany a dia manahoana fantatro ihany izany le efa misy finoana kely ihany izany ao amiko hoe tena mbola olona tena tsy voavonjy a ary mbola olona mbola matahotra na amin'izay zavatra misy na ho fatina ohatra izany a izany hoe misy ihany le finoana hoe misy izany fiainana mandrakizay izany taiza ho aiza tamin'izay vanim-potoana niainanao tao amin'ny fiainan'izao tontolo izao izay a no nisy hoe fotoana nahenonao afatr'andriamanitra nisy olona efa niteny ianao an'izany hoe misy an'izany jesosy ny mivony namonjy anao izany ve tamin'izany fotoana izany ny anahy tena tsy dia nisy izany hoe ny fianakavia manodidina izany mivavaka daholy e fa le masoko mijery mihitsy izany tsy mahita hoe ahoana izany fivavahana izany sady tsy tena tonga tany fa le fiainana ny ainako izany no mitarika anahy hoe mihamanantona an'Andriamanitra satria tao anatin'la izy
Misy fotoana zany rehefa zany hoe somary dingana kely ilay tantara nandeha nakany Morondava zany zay satria mipetraka taty amin'ny ville moa zany a dia nohon'ireo zavatra be da be sy ditra reo dia nitenen'ny ray aman-dreny hoe ianao ve tsy hiasa mihitsy dia nisy tantara hafa koa teo amin'ny ara-pitiavana dia zay no nahatonga an'ilay hoe lasa tany Amorondava. Dia tonga tany Amorondava ilay izy, ilay toeran'ny Morondava raha olona zatra ville zany a dia ohatrany hoe manome ohatra mampandiny tena satria tsy dia misy tabataba, toerana tena mirelaxa, calme be zany ilay toerana. Mahita ranomasina ianao dia mandrevo, ohatrany hoe mamisavisa ny zavatra misy. Dia ilay izy efa karazana ohatrany hoe fananarana tsy kelikely zany fampatsehivana. Dia tonga tany a dia nitezaina tamin'ny alalan'ny asa dia nianatra ny asa. Dia asa tena hoe niasa tamin'ny anabaviko aho zany. Dia fianarana ilay izy dia niara-niasa tamin'ilay anabaviko aho. Nanomboka nitatra ilay izy dia nanana tanjona be zany tao anatin'ilay izy hoe tena mbola tsy tara fa apetrako ny tanjona ohatr'izao a dia tiako tratrariny io. Nandritra n'iny fotoana iny dia 2010 aho zany hoe niaingako zany a dia tena hoe niasa, tena hoe mpiasan'olona zany tao amin'ilay anabaviko. Dia nahita an'ilay zavatra nataondry zareo tao ihany a dia azoko trandrahana tsara ho aho ty zavatra ity a amin'ny alalan'ny finiavako sy ny rehetrarehetra sy zavatra kely eo ampelatanako. Dia niodina ny fotoana dia nanomboka tratra le nanomboka efa memanantona zany le zavatra nieritreretina 2010 a zany lasa mpandraraha. Dia tao anatin'ilay fandrarana zany hoe nandritra n'ilay fotoana nesahako iny zany nanomboka hoe nisy tsikelikely le lalana hitondran'Andriamanitra anazy satria izay zavatra rehetra ataoko a dia ohatrany hoe mivaly, ohatrany hoe mivahavah daholo izy. Fa nanomboka teo amin'ilay hoe tanjona tratrako zany le eo amin'ilay hoe mpandraraha nanomboka teo no dingana hafa indray ny zavatra nisy satria zavatra mbola tsy tena hitanao ilay izy a dia nanao nampiasa vola be zany ianao a ohatra izany a tamina asa. Dia tao anatin'ilay asa nisy tena krizy be, tena hoe krizy resaka ohatran'ny orinasa, ohatran'ny asa rehetrarehetra. Dia teo amin'io no nanomboka hoe efa nitondra na tsy kelikely zany tao anatin'ilay lalana, le lalan'ny tompo a satria le zavatra niainana zany a tena tsy voavahan'ny olombelona. Dia sekolon'ny finoana zany no tena hitako hoe mahafy be tao anatin'le parcours ny ainako izay satria zavatra tsy nisy a, zavatra tsy azo inoana nefa nisy. Dia mahatsiaro ny tantarany Joba daholo moa zany ny référence rehetrarehetra amin'ny hoe mandalo sedra zany a hoe Joba niankina tamina zavatra manodidina be da be a, niankina tamin'ny vadiny a, ny zanany koa azo ny ankinana nataony hoe karazana motivation iainana ahafahany mamahan'ilay olana zany. Niankina tamin'ny arenana izy a sy ny vola sy ny fahefahany rehetrarehetra sy ny toetrany hoe tsara. Dia ireo nefa nasoron'Andriamanitra daholo zany hoe tsy ireo ny azonao iankinana. Dia za koa zany ohatran'izay hoe mbola nianatra nandeha zany tao anatin'ilay finoana dia mbola niankina tamin'ny mamanay a, mbola nisy zavatra namidy kely tao anatin'le olana dia mbola niankina tamin'ireo fianakaviana hoe ao mba vonjeo kely ohatra zany. Fa rehefa tena tonga teo amin'ilay tena fisedrana mafy be zany nanomboka teo no tsapako hoe nasorona daholy ireo zavatra ny ankinako rehetrarehetra ireo. Fa tian'i Jesosy hoe izy mihitsy zany tena iankinana tao anatin'ilay izy. Fa mafy ilay izy zany a ary tena teo amiko zany resaka sekolon'ny finoana no tena hitako hoe enjakenjana. Fa tao aorianan'iny kosa zany a, tao aorianan'iny sedra mafy be iny satria efa niafara tamin'izany hoe nitoraka baiboly, niafara tamin'izany hoe za tsisy zany Andriamanitra zany. Dia ohatrany hoe ianao zany napetraka eo amina toerana anankiray a dia tany karakaina tsisy ninina, tsisy sakafo tsisy ninina, dia misy zavatra tsisy azonao ianteherana mihitsy eo nefa
misy mamonjy anao dia nanomboka teo no tsampako hoe mengezy zany finoko izany ary tao arinana iny lay finoana zany afaka mino zavatra rehetrarehetra tsy ampoizina tsony satria tadidiko tsara hoe tsy afenina sady mialatsiny hoe manenjika eo amin'ny 6 million d'ariary eo zay ny vola tsy maintsy sahatra zany aloha isam-bolana sady misy karazana garantie zany le izy a nefa tsisy vola mihitsy tao anatin'le fotoana hoe zao ny fotoana tsy maintsy anaovan'ny banky an'le izy a andefasany an'le izy a andefasany an'le chèque zany nefa tsisy le izy na ny ariary ary ny zavatra mahagaga tao anatin'izay dia afaka 3 andro a 4 andro a 5 andro tsy miantso mihitsy le banky zany nefa raha ny tokony izy le izy tokony hoe ho alaindry zareo zany rehefa tonga ny fotoana fa feno ihany le izy a niantso ry zareo alefa ny versement anao dia zany zavatra any zany anisan'ny tena hoe fijoroana vavolombelona be teo amin'ny fiainako hoe tamin'iny lafin'iny zany no nampianarin'ny tompo ah hoe iankina sy ino azy zay zany ny amin'ny akapobeany ala nandritra n'izay zavatra ny ainanao ny fagagana ny fitsapahana izay ve tao anatin'izay ianao no efa nanapa-kevitra hoe hanolotra ny fiainanao an' jesosy sa taiza ho aiza teo amin'ilay zavatra niseho rehetra nisy olona zany no nataon'andriamanitra fitaovana zany hoe olona teo akaiky olona akaikikaiky ihany fa izy mivavaka zareo koa fifoazana olona mpiandry izy a izy mivady dia zavatra ohatrany hoe kisendrasendra izy raha jera eritreretina anefa la izy zany ny amin'izao vao tsapako hoe tsisy kisendrasendra satria sendra niditra tao aminay izy no miresaka tamiko a dia ohatrany toitoy be la resaka dia lasa la zavatra amin'la fotoana sarotra ny ainako mihitsy zany nisy andryzareo a dia nanampy be anahy izy dia erizareo no nitarika anahy nahatonga anahy hoe tia ny lalana zany fa za zany nanolo tena aloha hoe za ivavaka fa tena nitaritiny zareo mihitsy atao anatin'izay ny zavatra tsapako fotsiny hoe misy zavatra zany miady be atao anatiko ato hoe inona ny ataoko a mieritreritra zany ampaherezany zareo a dia zany efa tsy mino ihany amin'ny lafiny ray hoe tsy maintsy mitady vaholana fa tsisy zany e dia tsampako mandeha ny an-dalana eny moa zany tsy tompon'ny tena tsony ohatrany hoe tsy miaina amin'la zavatra hitan'ny olona tsy ao anatin'la realité mihitsy fa ny olona raha mikitika dia zay vao tonga saina fa rehefa av eo zany tena hoe nytaizanyzareo a dia tonga amin'la fanolorantena dia ny zavatra tena ngezabe zany atao anatin'izay dia hoe ry zareo ihany teo akaiky teo no nitarika anahy nanolo tena dia nanomboka niomana tao anatin'izany niomana ho mpiomana mpiandry zany nandritra an'izay fotoana izay ia nanahoana nandraisan'ny manodidina raha ny lalana ny ainanao ohatra amin'izay hoe taty amin'ny ditra ny rendrarendra noho ny taty ariana nefa rehefa niona tamin'i jesosy a dia lasa mpiandry a dia nanahoana ny nandraisan'ny fianakaviana ireo rehetra izay efa nirasera taminao tamin'izay ny fianakaviana aloha zany raha nitao an-trano dia tsy dia tena hoe nanampy izy ary niaraka niaina tamiko tao anatin'la olana fa le namana taloha nafantatra taloha zany hoe nahita la zavatra nisy la niainanay a no gaga ihany izy dia ny tena olana dia hoe ianao raha anatona an'la namana taloha iezaka ianao zany anatona hoe mba hifandray amin-dralahy dia ohatrany hoe izy indray ny lasa misitaka iny moa efa nyteneni'ny soratra masina hoe tsy avy aho izy ampiavana fa hitondra sabatra ampifandrafy tena misy hevitra lalina be la izy satria ny ainako zany la izy dia tsapako hoe tena mitombony ny tenin'andriamanitra iny satria ny namako nandritra an'izay fotoana izay tena niaraka foany izay niaraka tena hoe mandeha mivoaka mandeha zay zavatra rehetrarehetra natao fa rehefa tena tateoriana dia nanomboka ny sitaka tsy kelikely izy a nanomboka lasa misy fahakalana kely koa raha satria
eritreretiny le zavatra taona izany ti aninay nefa izay tsy mieritreritra an'izany ianao koa moa izany rehefa tena tratra liafana pobe taloha ataoko hoe tamin'izany dia tena torinao daholo izay olona hitanao hoe tsy mety io ohatr'izao io dia lasa natahoran'ny olona indray dia lasa misitasitaka izany hoe namako amin'izao izany a tsy le namanay taloha tsony fa amin'izao izany izay vao manomboka miverina satria le izy koa expérience be izany le ao amin'ny tompo e dia amin'izao vao hoe zao indray ny mission izany hoe isan'andro isan'andro zany ianao dia misy zavatra ampianarina sy anavaozana foana dia izay ny fahitan'ny olona anahy izany tao anatin'le hoe niova fo fa ny tena marina hitan-dreo le fivoarana dia nensitaka izy fa le tena namana ela be izany no gaga fotsiny izy indraindray nanomboka tao nanahoana ny fiainana miaraka amin'andriamanitra ina ny zavatra tena tsikaritra hoe niova teo aminao a niova teo amin'ny fomba fiainanao amin'ny andavanandro a inona ny tena zavatra nateraka izay teo amin'ny manodidina anao ihany koa misy tsy fitovizany kely izy miora ny tamin'izany sy ny tamin'ny hoe ny amin'izao koa ary mbola hafa sy ny teo anelanelany ny zavatra tsapako aloha izany tamin'izany a dia tena na dia miainao anatina olana ary ianao dia mitady ohatrany hoe mitady olona anampy a mila vonjy a mila fitiavana mila tambitamby a dia tena tsapako hoe tena eniko tamin'andriamanitra ilay izy dia tena eniko hoe tena akaiky be anahy akaiky be aminahy izany ilay fitiavan'andriamanitra dia misentosento fantatra hoe misy ety manana olana ianao ara-bola manana olana ianao mifomaraina ianao dia efa izany ny eritreretinao fa ao anatin'izay nefa misy fitiavana tsy hay hoe azavaina tsy fatapiaviana moa izany tsy fantatra ao tsy azo tsy hitako izany ny manazava anazy a fa tsapako ilay izy dia rehefa teny anelanelany ilay izy dia nisy ny fanoloran-tena nisy ny zavatra nytezaina nanovaina fa ny amin'izao fotoana izao indray izany ny zavatra tsapa dia hoe efa azo lazaina hoe nametrahan'ny tompo an'la efa mitombo izany la finoana tsy hoe mitombo be mihoatra n'iza akory a fa efa mitombo la finoana izany a dia efa mahavita manao an'la iraka ianao izany a mahavita manatanteraka ohatrany hoe misy namana izany izao manana olana na fianakaviana na olona hafa dia efa fantatra ola izy dia lasa efa mamonjy ianao a manampy ala izy dia mametraka finoana amin'la zavatra misy eo amin'la olona indray izany ianao dia lasa miampitany amin'la olona izany la zavatra ny ainanao sy la finoana trehanao anatin'la izy a raha hoharina amin'ny zavatra nisy tany aloha afatra re amara-paranantsika anazy afatra ho an'ny any an-tokantrano a mety misy olona ny ainany zavatra ny ainanao any mbola ao anatin'izay mihitsiny hoe ao anatin'ny olana ao anatin'ny hoe fitadiavana fitiavana any amin'ny zavatra hafa fa fitadiavana fafenoana eo amin'ny fiainana any amin'ny zavatra hafa dia manana mino afa manana afatra ho an'ireny olona ireny ianao ny afatra ho an'ny rehetra izany a namana izay mahare ny fandarana manaraka ny fandarana stand out a isika olombelona dia mitovy daholo ny tanjonantsika mitady an'izany atao hoe fiadanan'izany tsika mitady an'izany atao hoe fitsaharan'izany sika mitady an'izany atao hoe fahasambaran'izany sika izany no katsahantsika isan'andro isan'andro ary izany no fenontsika amin'ny zavatra hafa fenoana amin'ny mety hoe vola fenoana amin'ny mety hoe fafinaretana fenoana amin'ny hoe arena fenoana amin'ny hoe zanaka sy ny fitiavana fa ny zavatra tsapako dia hoe misy banga ao anatinao a misy banga tao anatiko tamin'izany a ary efa niainako sy ny fenoko tamin'ireo zavatra rehetrarehetra reo daholy fa tsy nety afa-po fa nandalo fotsiny ilay izy a mety hoe faly androany ny ampitson'iny dia efa niena indray fa rehefa nanana an'andriamanitra izany dia fantatra hoe lay andriamanitra mihitsy lay fitiavana mihitsy izany no tsy ampy tato anatiko fa rehefa nanana azy a dia natsiaro hoe ampy lay fitiavana afa-po a feno daholo ny banga rehetra ny farany izany tiako zaraina amintsika rehetra dia hoe ny zavatra rehetra isika rehetra dia samy afaka manomboka daholo amin'ny zavatra izay atao na asa io na fanoloran-tena amina finoana fanarahan-dian'ny tompo a
ary mety samy anana fahombiazana ao anatin'izany. Fa ny Kristy tsy maintsy misy, ny sedra mafy tsy maintsy misy, ary ao anatin'izany dia tsy maintsy misy ihany koa ny faharetana. Ka Andriamanitra dia mampafantatra antsika fa izy no mahafantatra ny hevitra izay heverana antsika, dia hitondra soa izany fa tsy loza izay mety ho heverinao hoe tena sedra mafy be ty iainako ity. Fa ao anatin'iny efa misy zavatra fampianarana be da be, misy sekoly be da be tian'Andriamanitra ho ampita amintsika. Ka ny tena zava-dehibe izany dia ianao maharitra ao anatina zavatra sarotra, ary ianao miaritra sy manam-paharetana. Fa ao aorianan'ireo dia fahombiazana tanteraka sy fahamatorana tanteraka ny zavatra izay lalovanao sy iainanao. Misaotra Tompoko, fiadanana ao amintsika rehetra. Dia mankasitraka ny tafika nanaiky ny zarany izay fagagana teo amin'ny fiainanao, ny lalana nitondran'Andriamanitra. Rehefa tantarainao ohatra izany ilay izy dia ohatrany hoe mora mihaino anazy, nefa mino aho fa tena fanefena ny tao anatin'izany fisedrana maro isan-karazany, ary izay mihitsy moa no tian'Andriamanitra tao amintsika tsirairay avy, na za na tafika na ianao any an-tokantrano io, hoe tefena isika mba ilay tena fanahy araka ny sitrapon'Andriamanitra no hitoetra, dia ino andovan'ny fiainana mandrakizay. Dia tsy tokony hempitra rehefa misy an'iny, fa vao mainka ary mifikitra amin'Andriamanitra, satria izy no mambe fiadanana ho antsika tsirairay avy. Dia efa niteniny ihany koa moa no niteny an'izay hoe ny fiadanana no ho avelany ho amintsika tsirairay avy. Dia lalana tokana ihany azahoana an'izay fiadanana izay dia finoanan'i Jesosy Kristy, fa tonga izy nitondra ny famonjena ho antsika tsirairay avy, ary nitondra ny fahotantsika mba azahoantsika famonjena teo amin'ny azo fijaliana. Dia manao antsoavo antsika tsirairay avy izay mbola tsy resy lahatra ny amin'izany fitiavan'Andriamanitra izany, hoe safidio ny lalana mety hoe ety, mety hoe sarotra, mety hoe mangiry firy, fa lalana azonao antoka fa hitondra fiainana ho anao dia ao amin'i Jesosy Kristy irery ihany, iray sy izy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Dia ndao tsika hiaraka amin'ny aranpretra indray ao anatin'ity hira ity izay mitondra ny lohateny hoe antsoavo. Malaza ho ty tanindrazana ny Malagasy, tsara izany fiainana araka ny soratra masina, izany ny tena fitiava-tanindrazana ary fanambarana aminy ny famonjena ao amin'i Kristy Jesosy, izany ny tena fitiava-tanindrazana. Ho antao lope lope sokafo ny sofinandre andre, tsy maintsy iambarany marina anovantsika fandeha fandeha, eglizy, moske, sinagogy de misy iantso fanairana fanairana, asa manamafy ny fo tsy fiangaveny tena fitarainana. Andriamanitra unique unique, ny fanako unique unique, misarazara be le religion mba marine mape polémique polémique, akoatra ny sida sy ny peste peste, asandevoly sy ny olona, resabola sy ny sexe fandrobana, syreo mpitarotolona mpianatra mitokona mangataka korsy ambotaka mitohana sahirana amin'ny korsy, vahoaka sy mpitondra amin'ny famokona totondry olobelona tanapoly mifanehitra mitafondro, resajiolasy ny mikitina pinina mitraponja kely alofa tsy manina, petsaka ny olona manao plasy femitelo sorbisy maso luminati tandreha misao iferina safitrany monoa mbola nompialohatra etonao mondialy parea, ny ana amin'ny sambasamba ohatrany amin'ny tombola komatsiatsikobola fampalankobola sitra fanjaka n'Andriamanitra ny mpomano atreto aloha mbola bobaka ny tomandry zavatra ny tany ena iany mateza itety fazatany ohatra masivavy tereza eto amin'ny tanàna simba ny tontolo fahasalamana atramin'ny toetsaina ratsy miaratsy velona teo faty tsisy fiatanana tsisy akanaina ny ekônômi manomboka kofona mamofopofona ny adiatrano tiranangano ity firenena ty voatambo mandrito ny tanjena hoan'ny fiangonana indray zay tratratratraina hoe tena iray iray, maro ny fomba fanao fa lay Andriamanitra tokany iray iray, finoana fangaro amin'ny siansy tomany anao ary Jerosalema taolambalo totaly piota masakisaky anao raha olobelona, fanoany soratra masina orava amin'ny fahasamihafana fa efa resy ny fasana vaoziny indray le kanala ampaherezo ny kanosa fa namahery ho fatsiosy zay tsy mitetra tsara fontosy ale filazantsara moto miray nefa kelika kopay belolopotana namin'ny fandray tanamboko vokony hafatsy antsika tsy antsony zay marika diabolika fiangonana zao efa mizarazara
tam mafia no apamoka ne par anarana raite te so Christi akotanzai an illuminati alomi fatetcha solano mille sandren sokun ya demi fome ran te so takan lucifera tafuni fetin fanza kani jeter tata tata ina le peace and love and chifelan dipozipos efa christian fita patisa to misaria talan fano centulis misutu tok Focasicar, para que ne possam turfila zantar, tenguna na sa centra commercial, sans po vivo fa anam sola sa pal. Amso, ika kanyul le noram lasa ni marn. Malut ni funyul te tsaina tsumetu ta farn. Ranyul ku yini tompu ni fafa kasiane tten. Te yen, ane andantrisi anasitja ni tifirene. Semana tsuf no kisiante. Yen se la zemfane masen. Seigneur va fou au qui s'ante, ti ferndala na soit kassen, ou funga ti rotum fatal loup, ou ravata kanso Thomas Komor, ou qui tourra pas set sina nup, na piti tous en temps la Singapour, ne fantom pour mamouana, ne fait nanti tombola ma touche, ou l'umbelle l'estia de manche, fan foco choper l'été foule, tu l'umbelle la tsoufa avatar, bola tena na veania far, meti you vayan ni tatar. La Christi wa Madagascar, Madagascar wa Christi, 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 Christi wa Madagascar. Madagascar wan Christi, Christi wan Madagascar, Madagascar wan Christi, Christi wan Madagascar. Zo in ovum jaraka mnei di mbulan fandarana stendota, nu arano amzoftonzo. Even anaraka ni, la pose toujours siketoa, efan nisian kuni, fitruna vavulbele zei, nyarana tam ni tafk. Fazou, isorana saad muyana rurege zei miaramiasam fandarana stendota achania, de isan zei, lantu ni ravura safundasat, ismu am de namejaka fantanin, izei uvalino anatin pastor che in question, nfantanin anapetan dewe, awana kele ulne famatirena nefa mbola tsy nahen'ny filazantsara tamin'ny fiainany tonga dia very ve izay ny fantaniana ho apetrany a ndao ho arahantsika ara ny valy ny fantaniana izay araka ny anaran'ny zanam-pandaharana moa dia hoe pasteur j'ai une question mpitandrina no amaly an'izay fantaniana izay a fampianarana ho antsika tsirairay avy ihany koa fiadanan'ny tompo amintsika mpianakaviny finoana tsy akanavaka isany izay miaraka aminay ao anatin'izao fandarana izao ary dia hozahay hoe andray fasoavam-panatokoana isika ao anatin'ity fandarana ity ny fanontaniana izay napetrakitsika moa ary hovaliana androany dia somary sarisaripady kely ihany ao anatin'ilay antsontsika hoe delika satria hoe rehefa tonga ny fotoana afatesan'ny olona anankiray kanefa tsy nare ny filazantsara ny jesosy kristy tompo izy ho aizy izy raha hitsina zany a de hoe ho any amin'ny elo ve izy sa ho any amin'ny fiainana mandrakzay raha maty ny olona anankiray maty ny olona anankiray kanefa tsy nare ny filazantsaran'i jesosy kristy tsy naheno ny filazantsaran'i jesosy kristy tsisy nylaza na nanambara ny filazantsaran'i jesosy kristy anahoana ny hafarany ho any amin'ny elo ve izy sa ho any amin'ny fiainana mandrakzay melohan'ny idiratsika ao anatin'ny valim-panontaniana de ambarako aloha ary voalohany indrindra fa andriamanitra no andriamanitra mafantatra ny azy izy ray zay faharoa ny fihevitra izy andriamanitra
dia fevitr'izy andriamanitra. Tsara angamba aloha apetraka izay. Ka amin'andriamanitra azy dia andriamanitra izy. Hoitsika hoe inona ny pastera olazaina mino fa azonao izany. Hamaly ny fanontaniana ry aho ary efa tena hamaly tokoa. Fa hoy aho hoe mialohany hamaliko ny fanontaniana arak'izay ambaran'ny soratra masina dia andriamanitra dia andriamanitra foana. Noho izany amin'andriamanitra azy dia andriamanitra izy ka dia tazomintsika amin'ilay teny manao hoe izy ny Jehovah ka aoka izy ianao izay sitraky ny fony. Tsy idiratsika lalina be iny. Fa jerentsika ny soratra masina. Raha maty ny olona anankiray kanefa tsy nare ny filazantsaran'i Jesosy. Ho aiza izy? Ho any amin'ny elo ve sa ho any amin'ny fiainana mandrakizay? Ny voalohany dia ity riavana malala isany ao amin'ny tompo ry mpanaraka ny fandarana malala isany. Ny Romanina toko fahafolo andiny fahafolo dia milaza mazava tsara. Romanina toko fahafolo andiny fahafolo fa amin'ny fo no inona azahoana famarinana ary amin'ny vava no anekena azahoana famonjena. Amin'ny fo no inona azahoana famarinana ary amin'ny vava no anekena azahoana famonjena. Miresaka zavatra anankiroa izy riavana dia hoe finoana sy famonjena. Finoana sy famonjena. Ireo zavatra anankiroa ireo no resahany. Dia hoy izy le finoana ozy izy a dia fo no mino na fo no inona. Dia ny fo mino ozy izy a no azo fahamarinana ary lay famonjena indray ozy izy a dia avy amin'ny vava izay manao fanekena. Lay famonjena dia avy amin'ny vava izay manao fanekena. Fa fanekena vokatry ny finoana. Rantsorina izany dia hoe fanekem-pinoana. Fanekem-pinoana. Misy zavatra inona ho zany dia le zavatra inona ekena. Le fo no mino ary le vava no manaiky. Dia le fo mino azahoana famarinana dia le vava manaiky azahoana famonjena. Ka inona ary le inona? Le inona dia tsy inona tsy akory fa ny filazantsara na koa hoe Jesosy. Dia atambatrantsika hoe filazantsara an'i Jesosy Kristy Tompo. Inona le inona? Filazantsara. Fa inona moa ny filazantsara? Ny filazantsara nge riavana dia tsy afa fa iny Jaona toko fahatelo andiny fahaenina ambiny folo iny hoe tiantsika Andriamanitra ary tsy tia nisy ho verintsika na dia iray aza. Dia nomeny zanan'ilay tokana mba ho famonjena antsika, mba ho fanavotana antsika. Ka ahoana moa izany fanomezana an'i Jesosy izany? Nandao ny lanitra Jesosy, iny ilay ambaran'ny Filipianina toko faharoa andiny fahadimy iny. Dia rehefa nandao ny lanitra Jesosy dia natao tonga olombelona izy, tonga nofo. Dia rehefa tonga nofo izy dia
nanolotra ny tenany anaika hatramin'ny fafatesana dia ilay fafatesana teo amin'ny hazo fijaliana iny. Ary ny antony nanaovana azy ho tonga nofo dia ho atolotra ho amin'ny fafatesana mba ho alatsadra. Ary rehefa latsaka ny rany dia iny raha iny no antsoina hoe rany famonjena araka ny ambaran'ny Hebreo 5:20. Raha tsy misy raha latsaka izay indrindra dia tsy misy famonjena. Ary iny raha latsaka iny a iny no rany famonjena zany iny. Ary izay no voasoratra hoe nampiavanina tamintsika tamin'ny alalan'ny rany soany zanany dia ny rahan' Jesosy Kristy Tompo. Dia avy eo Jesosy nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo. Ka ny filazantsara zany ry havana dia tsy inona tsy akory fa ny fahatongavan'i Jesosy Kristy Tompo nofo, averiko fahatongavan'i Jesosy Kristy Tompo nofo, ary dia izy nanolotra ny tenany ho faty teo amin'ny hazo fijaliana iny mba handatsaka ny rany ho fanavotana ho famonjena izay mino. Dia izy nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo iny dia tonga ny fandrisena ho an'ny kristianina. Ary izay rehetrarehetra izay no fototry ny finoana kristianina. Ary izay fahatongavan'i Jesosy nofo sy ny fahafatesany ary ny fitsanganany tamin'ny maty izay, izay no antsoina hoe filazantsara. Satria famonjena, fanavotana ny olona izay nandova ota tamin'ny alalan'ny otan'ny Adama. Ry havana, izay ilay filazantsara. Ka raha miteny izy izany hoe amin'ny fo no inona, amin'ny vava no anikena. Miresaka zavatra roa izy, dia miresaka zavatra roa koa izany hoe fo, vava. Mazava ho azy izany ry havana malala fa tonga an'ilay fo ino sy ilay vava anaiky dia mila sofina ihany koa, mila mandrehy. Azotsika tsara amin'izay a, ilay izany tsy valiana fotsiny tsotra be hoe raha tsy mandray izy dia very any amin'ny elo, fa aleo apetrakitsika mazava tsara ny fototra ara-baiboly. Raha nyresaka fo izy dia nyresaka vava, ka ilay fo tonga amin'ny finoana dia ilay finoany fo nanetsika an'ilay vava hanao fanekena. Fa taiza raha nefa ny nazahoanan'izay filazantsara izay mitondra finoana ka manetsika fanekena izany tamin'ny alalan'ny fandrenesan'ny sofina. Ary eo ny mazava tsara ry havana fa tena tsy maintsy toriana ny filazantsara. Ary mazava be zany fa ny olona tsy mare filazantsara kanefa maty dia azonao tsara ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Tsy maintsy toriana ny filazantsara sady manentana antsika izany hitory ny filazantsara, satria tena anisan'ny anankiray nandaniany Jesosy andro tamin'ny fandalovany tety ambonin'ny tany dia nitory ny filazantsara ny fanjakan'Andriamanitra. Reto zao misy teny Matitoko 13:10. Ary ny firenena rehetra tsy maintsy hitoriana ny filazantsara aloha. Hitanao, tsy maintsy mandre zany le olona. Azotsika tsara fa olana raha toka tsy mare le olona nefa maty anankiroa, na ho any amin'ny elo na ho any amin'ny fiainana mandrakizay eo anilan'i Jesosy. Ary mazava ho azy fa raha tsy tonga amin'ny finoana le olona ry havana dia zava-doza. Matitoko 4:24. Ary ho toriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra dia vao tonga ny farany. Matitoko 4:26. Ary Jesosy nandeha eran'ny Galilia ka nampianatra teo amin'ny sinagoga ny olona teo sy nitory ny filazantsara ny fanjakana. Matitoko 5:53. Ary Jesosy nandeha nitety ny tanàna rehetra sy ny vohitra nampianatra tao amin'ny sinagoga sy nitory ny filazantsara ny fanjakana. Hitatsika, nataon'i Jesosy ho asa anankiray mihitsy ny fitoriana ny filazantsara, satria mila marehan'izay fitoriana filazantsara izay ny olona, na marehan'izay filazantsara izay mba ho tonga ho amin'ny finoana, dia tonga ho amin'ny fibebahana, dia andray famelan-keloka, dia voavonjy. Mino aho fa mazava aminao a ny valim-panontaniana ry havana. Dia ity amarinina amin'ny finoantsika izay no mila hitoriana ny filazantsara
amarina mifinotsika zao no voasoratra Marka toko faina ambin'ny folo andinin'ny faina ambin'ny folo zay mihitsy atao batisa no vonjena fa zay tsy mety mihitsy no elohany tanao zany mila tonga amin'ny finoana ny olona kanefa ny finoana dia tsy maintsy aloavana fitoriana filazantsara fandrenesana mba atonga ny famonjena amin'ny olona anankiray Galatianina toko faharoa amin'ny fa enina ambin'ny folo hoy izy hoe fa tsy hamarinina amin'ny asan'ny lalàna ny olona fa amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy dia nino an'i Kristy Jesosy koa isika mba ho hamarinina amin'ny finoana an'i Kristy mino fa mavaly ny fanontaniana raha tsy mare filazantsara ny olona kanefa maty ho aiza izy ny antony andrenesana filazantsara dia hatongavan'ilay finoana ao amin'ny fo hatongavan'ilay vava ho amin'ny fanekeny fa izay finoana izay no hanamarinana ny olona hamonjena ny olona ka ny valiny zany raha vao tsy toritsika ny filazantsara raha tsy mandre filazantsara ny olona anankiray dia tsy tonga amin'ny finoana mihitsy izy kanefa izay mino no vonjena izay tsy tonga amin'ny finoana zany very na koa hoe any amin'ny elo mazava angamin'izay fa dia misaotra an'andriamanitra sika sy ny fanahymasina izay niaraka tamintsika tao anatin'ny famaliana ny fanontanintsika ny tompo anay hitahiry antsika ho amin'ny andro fanavotana dia mbola velonaina reto tena za tena tsy sasatra mihitsy mampirisika atsika tsirairay avy dia ny mbola velonaina dia raiso ny fanapaha-kevitra fahazavariana amin'ny fiainana mandalo eto amin'izao tontolo izao raiso ny fanapaha-kevitra hoe atolory an'i Jesosy ny fiainanao a dia aza manany amin'ny hoavinao hoe dia raha andray an'i Jesosy izany dia ahoana tsy maintsy hoe manao fanompoana dia ahoana ny asa dia raha andray an'i Jesosy izany dia tsisy namana tsony ve fa za miteny anao fa namana mihoatra lavitra noho namana rehetra Jesosy an ary izy irery ihany no mahavita mahavontsy ny fanahyntsika tsirairay avy dia izay ny pastor j'ai une question na rahantsika tao ndaontsika ihany ko anatin'ny hira indray ny hira izay narahana tao an mbola hoarahana rehefa avy eo ihany koa moa dia hira tena mahatonga saina satria dia ny tenin'andriamanitra mihitsy no entiny arentpretra ao anatin'ny rap izay entiny an dia efa voasoratra izay ny lohateny hira hoarahantsika efa voasoratra fa ny ratsy rehetra any aparany any dia mbola hiaratsy any ary ny tambin'ny ota moa dia ny fahafatesana ny fahaverezana mandrakizay any amin'ny elo efa voasoratra ihany koa fa Jesosy ihany no lalana famarinana ary fiainana izy irery any a no afaka mamonjy atsika tsirairay avy dia ndaontsika anaraka an'izay hira izay dia aza raisina hoe hira fotsiny ilay izy fa tena mangataka hoe sokafo tsara ny sofinao a dia saintsaino tsara ilay tononkira ao anatin'ny hira izay entiny arentpretra indraindray noho ny sécurité ny tsy lazana amin'ny vérité ka dia aleo miaritra tsy mila mitatera na mila kalazaina fa fiainana maharitra na tsinona ny afobe na tsinona paradisa tsy foana izay voalaza ao anatin'ny arabe no ilazako ny vérité mandepanjaka malaza fa ny fiainan'olombelona dia tsy atao mahakaka fa dia tsiky sy tomany fa hoana misy ambony dia ahoana misy ambany ka dia be manontany tena hoe ahoana le mivavaka dia ahoana kolemino dia ahoana ny afarany ao anaty poesia no ilazako ny adisomo ka dia iaika fortahy koa zay hoe finoana marina teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mandany satana ora ro mpaminasanga poliofo devolo misy tandro politoratsovo piatsara velatsi politoka ro farise fomba polo fongotra ro mpangoro karena mpanarabo volafotsy volamena ye pololo Jesosy Kristy mpamindra fo ny fatezerany poly fo mifo foasenao tonga de mibeba lazaiko mpabe masokaratra mbolo latabatra fiainana tsy vitany telenovela fa oka tsy mitsikera ny fiainanao a fa amontsy fanahytsy ho very fa oka tonga hitondra rano anytany karakaina sy desera fa oka zay mety okiana tsy asiko kôzy voanjolo aloha vao mazo rôzy
Propanakia, Nagalaktir, Nutton, the Pedersen, the Biscot. Missum Tekon, Fafaka Fangarum, Tatarabe, Fafaki Brite, Salut and Isanim to them to Tawul Pesros, Ramba Peman, no we may say. Satura to Fampalakapose. So it did a doze, Pamian Farambola Pamakatose. Faurim pe tokete mane chakana faka famonjena tamba pe fenula neglise sinagoga moske araka kosne lafo weto fatma dede propam na sam boli yu boli yu te full mi stand boli tura zu ya tara fela ti boli tu propar se fumba bolo fu Le pangur karen, banara bu, fula put fula bena, ye ye bolulu, Jesu Kristi, pamira fu, ni fate sera, bolisu. Afatra kel wamanegas, ni fu non vat fisaka ni Moses, transtafare watum family Adams, aisa mikurupa kafatsuna na we parles. Sile feeling. Fava kami storin, matava fauta no trompulin, awana to pay bulu mano pisin. Fantena, ti kwatunga fana teni tur, fofo, mafa, wando, sentunde tama vesa, pati tsara iwutsulam putuma, esma, lafti le tur tenum paspas, anyam sufnis mamas pas, metenimba tum tsu, nule teni. Mambatspans, na manga tike na unama fan, na anze sose no na satan, ara roti nyando no batu, tara fana wote nya kama samartan. Propam na sam, boli yu, te full mi stan, boli tura tu, ya tara vela ti, boli tu, profaso fumba, bo, bo, bolu fum. Rapangur kare, panarapu, fula futs, fula mena, ye, ye, bolulu, Jesu Kristi, pamita fu, ni fate sera, bolifu. Efa vosura ta fanyolo ki teno ki, fula refa anya paranya. Efa vosura ta fanyolo ki, fila zantzara teto tanya parantanya. If I was surat, Famadalian, Fauri, Ulan, Tomani. If I was surat, the fa, Fifalina Madaxai, Anyandan Chani. If I was surat, fa, if I menazani, Fayefanaret, Atanandan Takatiatani. Areva was surat, the fa, Tovi, Upiana Tanfirin in a red. Atek, Atania Parantani. Fanmena avokoa ny fahefanana an-danitra sy tia tany mandehana ianareo ataovy mpianatra ny firenena rehetra ataovy batisa amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahymasina ary indro amomba anareo mandrakariva maro-patonga ny fiafarany izao tontolo izao amen Politura zo, tsara vela tsi, bolufu, profaso fumba, bolufu, repangur karela, panarapu, fula futs, fula mena, ye, ye, bolulu, Jesu Kristi, paminda fu, ni fate sera, bolifu. Tava vendo sua massagem, tô na tentando dar na stand out e se que amos ofton zo, e fai tana rom riza riza, então que é tanga man vai in se que a fal manja na ro e fecha mja lá. Feta não topo amni fandara na, te feta não topo amze ma petrano anzo stand out zo a te tunga te só da pe ani rana pa fmiura ma petrano na yanko te feta na pe wana. Apatsa ifitsika izava ny vahiny tafika moza nefa nijoro vavolombelona fa aleo samy ilaza ny anarany angamba izy telo miralahy. Voalohateny aloha faly miarahabany mpanaraka ny fandarana stand out rehetrarehetra dia manonona ny fiadanan'i Jesu Kristy ho anareo. Ary ny anarako izany dia Edson. Edson rehefa miantsehatra.
Tonga de tinjanko esoke. Ah, zako zany no rakoto arso Roland Michel alias Aaron Pret. Yo platine kosa? Ah, mbola mamerina fiarapana tsika rehetra, manana fiatanana tompo amintsika rehetra ihany koa. Ah, ny anarako Mark Joy. Ah, zany hoe Jonathan fa natao hoe Mark Joy a, ohatra ny hoe tafika don Paracléo. Et autre chèque, Mark Joy. Ni DJ Label, na disciple de Jésus Label, mon mère comme Tikam Nitia Nuiti, Rata Yvna, des fans sur Vavulbella, Tatonatin Fandajana, I a rempré, de. Cette fois, Manara Rotam, Sotana Royan Kuz, et Faisan Napekan Fandarana, Panulta Tatonatin Fandarana et Ankumu, Isrewa, de Tsarangamba, Apafatarna et Tukachanwe, Inat Kumulewe, DJ Label. Aha, DJ Label, issu de somary araka ny mahoe label anazy dia misy zavatra maromaro ny zavatra ataonay ao anatin'izay sehatra anankiray izay. Voalohany indrindra ny atomboany izy aloha izany e, raha ohatra ka tamin'ilay fijoroana vavolombelona tamin'ny stand-out tamin'izany fotoana dia foa izany dia tamin'izany fotoana mbola tsy mpanompon'Andriamanitra dia DJ ny team lalao andreny kapila ireny. Fa rehefa tatioriana rehefa hoe tena nateraka indray dia te aminohy an'ilay izy indray a, dia hoe nalavaina ilay izy amin'ilay hoe disciple de Jésus le DJ zany. Fa rehefa tatioriana dia nomeny tompo andreto rahalahy be dia be reto a, dia anisany samy manana ny manana talenta daholo ireo. Misy ohatra hoe Mark Joy zao anisan'ny teknisiana sady mpitendry izy ny mahay mamorona, dia beatmaker izy io, izy ny anisan'ny mamorona ny feokira ny ankamaroan'ny hira ao anatin'la albuma zay navoakako a, dia nanao studio zay any amin'ny tanàna any ilay izy any amorondava any, dia nanokatra an'izay zay ho fanapin'la resaka DJ zany, dia nampitondraina hoe foana hoe disciple de Jésus ilay izy. Dia izy io studio io izany tsy mandray hira zotla zany e, tsy mandray hira an'izao tontolo izao fa tonga dia tsy maintsy évangélika foana, chorale sy tsy mitapoka izany fa tonga dia amin'ny efatra amby roapolo karaha. Dia namokatra koa izay an'ilay akanjo ireny, satria anisan'ny malaky be koa ny fitoriana filazantsara amin'ny alalan'ny tony akanjo tony, satria ny olona mahagaga fa nanomboka taty amin'ny taona folo sy roa arivo ohatra ny team manao t-shirt be ny olona za gasy sy ny ohatra izany. Dia anisan'ny malaky be ilay fitoriana amin'ny tony, izany hoe manodidina amin'ny fitoriana daholo foana izany ny zavatra taona eo anatin'ilay izy, manao zavatra maromaro izay, dia io lasa ny rapirapy io koa e. Dia ny mozika anay ao anatina tontolona urban musique zany ilay izy, izany hoe mozika andrenivohitra natokana ho an'ny aty andrenivohitra aloha izany ilay mozika ataonay. Ny any ambanivohitra efa misy katekista manao an'izany any. Misy an'iny vokatra iny eny an-tanany Aranpretra iny a, tsara angamba resantsika mikasikasika azy iny a. Efa nisy any moa sombin'ny hira izay narahantsika nanomboka teny ampiandohan'ny fandaharana teo a, manahoana sy manahoana mikasika azy ity? Izy ity dia nivoaka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny efatra mey teo, dia misaotra ny tompo fa mba manana fotoanako ary isaorana koa miora fa mba manana fotoana fako miresaka momba n'ity vokatra ity, satria ny atsasaky ny hira ato anatin'ity izany dia indraindray misy olona anakiray izay nanjifa an'ilay izy, dia izy izy hoe manao belony za izany, hoe inona ary izany tenenina ao anatin'ilay izy fa manao belo, tady tsy fantatra hoe tady itsomby ve na tsy fantatra. Fa rehefa izay mihitsy n'ilay fotoana afahako manazava an'izy eto, nateraka indray za, dia rehefa nateraka indray dia izay mihitsy ny nampitondraiko alohatenin'ilay izy. Efa mino fa efa voalaza be dia be atao anatin'ny fandarana foana izay nateraka indray izay, fa ny tena tiako atongavana dia hoe igagan'ny olona ianao amin'izao vanim-potoana izao rehefa milaza marina. Dia ny zavatra ohatra mihitsy ny zavatra niainako taloha hoe tsy milaza marina izany a, mandainga dia manao zavatra misitrisitrika any a, manao lalapo izany a, tsisy fa rehefa nateraka indray dia nahita an'ilay marina dia miteny marina, dia afaka miteny marina amin'izay a,
dia ohatr'izay ihany koa ny eo anatin'n'ity rakira ty hoe tena mitena amin'ny zavatra marina be eo anatin'la izy a amin'izay zavatra hitako ihany koa aloha ireny zovoko dia hitako dia ireny zany ny tena nanosika anao hoe andeha hanoratra n'ity album ity a dia natomboko tamin'ny fijoroana vavolombelona aloha la izy dia lanatsinsady raha misy somary teny mamasipasika eo anatin'la album fa zay le izy tena zay le marina zay le marina aiza ny mety ahita anazy a aiza kosa ny hetsika mety hoe ahitana anareo ato ato eny tompoko tena fotoana ilazana an'izay tokoa ty a be diaibe mihitsy anareo mba manontany anao hoe aiza no ahitana n'ity album ity dia toerana vitsivitsy nefa ny tena ahitana an'la izy atombokako amin'ny amin'ny tamatavy a efa misy ao amin'ny librairie an'ny mpiara-mamaky amin'ny baiboly any tamatavy zany dia neto nakitena hoe morondava neto Tananarivo indray a ao amin'ny lasikara mamasina eo mamasina eo dia sady kopa-tanana ho an'la rahalahy anankiray DJ ihany koa idioje a zay miara-miasa tamiko tamin'ny tony akanjo tony sy tamin'ny famarotana fanapartahana n'ity album ity dia any Antsirabe any a ao amin'ny rahalanikia dia ao amin'ny karla botika antsena kely raha tsy izay afaka ihany koa ianao tonga dia manoratra mp ao anatin'ny facebook aron pretra na disciple de jésus dia ao koa tsika afaka tonga dia manao commande vatany ianao dia hitatsika eo indray ny andefasana azy mankany aminao any dia ny mety hiatsika voalohany satria zahay io zany dia tao Antsirabe tao daholo no nylatsaka ny tavoninay e eny e zay mirahalamo zany fa dia ohatrany hoe hanomezana karazana ohatrany hoe tao ny nanomboka ny rapy dia tao ny aina tao no nahakely anay o mandrapa ataoko hoe zatova tao koa zay ny nanao an'ireny zavatra adalàna be diaibe ndresahana be diaibe teo ireny fa dia ao zany hoe teo zay ny lavo dia eo koa zay no hiarina dia eo zay no hiarina voalohany amin'ity zany tonga dia daty anankiroa be mihitsy ny ao Antsirabe a raiky ambyroapolo sy ny roa ambyroapolo jona no ataonay eo ndraiky ny 21 juin a dia ao amin'ny lapalette zay isaorako be diaibe ny tompony andraikitra lapalette fa tena izy io snakbary dia tonga izay hitondra ny filazantsara ao ary tena faly be nafinaritra be rahalana ndray an'la izy a fa dia tena zay mihitsiny hitory filazantsara ao zay dia efa manasa antsika rehetrarehetra sady amin'izay fotoan'izay dia 22 juin kosa dia ao amin'ny alliance française Antsirabe dia io izy roa reo dia samy tsisy vidimpidirana daholo nanaovana anazy samyny gratos be daholo zany dia tamy daholo ny avana sy ny mpandeakama rehetrarehetra fiangonana fikambanana olotsotra zay angama fanentanako fifoe dia mba tiana hoe ny feoan'ny izy mirahalahendry be reto a afatra ho an'ny any tokantrana ao anatin'izao hoe mankalaza ny fetin'ny pentecosta izao mino fa isan'ny faly manahaka nay ato anatin'ny fandaharana ihany koa ianareo any tokantrano any a amin'izao vaninandro latsahany fanahy masiny izao ary noko fa hitondra fiovana ho an'ny tsirairay isambatan'olona zany fanahy masiny zany ka dia mirary soa amin'izay hitondran'ny fanahy anareo mankasitraka ia ny anandra iny afatro ho antsika rehetra dia hoe andrano fa tsara Jehovah ao anatin'ny betsaka ny manakana betsaka ny blocage tsy afahana zany hoe mivelatra ao anatina sehatra kristianina dia nefa le gadokiranay zany araka ny voalazany iaroamipiretra teo hoe mozika ho anandreny vohatra dia mangataka dia ny tanora zany somary siblena ao anatin' izy a mba anjifa iaino a sy ho taritina satria tena anjerena mihitsy izay filana zay dia asory le mety ho sakatsakana rehetra satria ny filazany tsara ny fiheveran'ny olona azy dia hoe zavatra sensible be tsy azo anaovana an'izao
andramo le album de andramo ko ny manaraty antompo fa izay aloha de anisan'ny tsinanenina afatra kely a ho antsika rehetra izay mbola tsy ao anatin'ny vala hoe mbola tsy nanandrana hoe ohatra ny ahoana marina moa izany miaraka amin'i jesosy izany tia ampirisika anareo aho hoe andramo fa izahao andramo ka izahao fa tsara jehovah tena tia ampirisika anareo aho tena andramo fa izay ireo dia tena efa ao anatin'ny vala izay a mampirisika anareo koa mba hoe andramo fa tena tsara be ry zareo ilay miaraka amin'i jesosy a dia faharoa anareo rehetra izay efa manana an'i jesosy ihany koa indraindray mety hoe mandalo ady indraindray mety mandalo fizetrana fa tiako ampatsivina anareo hoe sika izao a dia ao anatin'ny sekolin'andriamanitra mianatra tsika ary zavatra rehetrarehetra mety mitranga amin'ny fiainanao a dia zavatra fampianaran'andriamanitra izany dia izay angamba dia mankasitraka anareo efatra amin'ny rahalahy ny vahiny a mbola misy teneny ny aro mipritra mba ohatrany mba samyny teny daolo zalana anavatra dia mba za koa anavatra kely hoe okzay le wawawa be okzay le zavatra tsy mampandroso le mampisaratsaraka be fa manjary lany le leratsika ny tompo efa ho avy ihany a dia tsika mbola hoe ry batisa ranobe ry ranokely ry zazakely ry olondehibe siny sisy anankiraha ihany andriamanitra ny fomba antsika mety samihafa toro ny filazany tsara taomy ny any mbola maizina ny fahaizan'ny ao tsy le trondro efa ao anaty vala ntsony tsy le trondro ao anaty koveta ntsony ny jonona fa le mbola ny andranomasina mbola be deibe ihany dia izay angamba mifampahireza kely mialatsiny fatra somary mifatambatana kely fa tena izay ny tena mety mahalaza ny zavatra rehetra tiako tenenina angamba tena marina mihitsy izany ary miombokevitra tanteraka aminao a marina ny teneny izy efatra amin'ny rahalahy teo a dia mbola tsindriko ihany koa hoe fotoana reto izao amelana ny zavatra rehetra mety hoe ifikiratsika be tena hoe aminotsika aina mihitsy hoe aa fikiriko ity fa reny zavatra rehetra ireny raha mbola eto an-tany mandalo ihany a fa katsao ny fiainana izay aharitra mandrakizay dia ny fiainana izay nandaozan'i jesosy kristy ny mpianany mihitsy moa hoe anomana fitoerana ho anareo aha dia iny katsana satria iny no aharitra mandrakizay dia isaoraka ianao niaraka tamiko hatramin'ny farany a tamin'n'ity anio ity mankasitraka ny disciple de jésus la belle ny vahiny a mankasitraka ny majesty ambatinakanga izay napiakanjo ny tenako a isaorany sofira be tokontany a nanao ny taovolo sy ny tare mankasitraka ny marcelin iaingo sahaza landri a teo amin'ny lafin'ny teknika mankasitraka feny ivinco studio izay napetrahan'ny fandaharantsika androany a dia mankasitraka anao izay nanaraka hatramin'ny faran'ny fandaharantsika androany dia azadonoana fa mbola miverina ny oalina ny fiarahantsika dia ny fandarana standot moa rehefa tsy mankalaza fety kristiana tahaka izao a dia ny andavanandro latsinainy hatramin'ny sabotsy a no anaranao anazy eto amin'ny TV Plus Madagasikara mivantana amin'ny Radio Plus Zateboka roa ny famerenana kosa dia ny alahady maraina eto amin'ny TV Plus atrany dia mirary alatsinainy mahafinaritra ho anao na hoaiza ianao na hoaiza androany ninninona fandaharam-potoananao azadona mihitsy ny zavatra rehetra dia azo atao fa tsy ny zavatra rehetra akory ny mahasoa dia dieny mbola velonaina dia raiso ny fanapaha-kevitra satria lalana roa ihany no afaka leanao rehefa tonga ny fahafatesana rahatr'izay a rehefa tonga ny fitsarana dia namakany amin'ny fiainana mandrakizay any amin'ny paradisa ianao namakany amin'ny elo dia tena tsy sasatra mihitsy ny a mampirisika hoe andramo aloha zany fiainana miaraka amin'i jesosy raha mbola misalasala ianao dia andramo any efa rehefa tafiditra ao ianao tsy te hialo zany tsony dia izay raha ny fotoana antsika androany a mankasitraka anao dia tahiany jesosy daholo veloma tompoko one tompo disciple of jesus tena mampiaiky tena mampiaiky Jesus tsy misy anarana mavonjy fa tsy ny anaran'i Jesus tena mampiaiky Jesus tena mampiaiky Jesus tsy misy anarana mavonjy fa tsy ny anaran'i Jesus tena mampiaiky Jesus tena mampiaiky Jesus tsy misy anarana mavonjy fa tsy ny anaran'i Jesus tena mampiaiky Jesus tena mampiaiky Jesus tsy misy anarana mavonjy fa tsy ny anaran'i Jesus Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, I don't pray the L.A. Label, disciple of Jesus. Yeah, kana sufu na jina mtesosia. Kana sufu na jiza na chiana. Kana pupa kanchia nita kwetzkwa. Nai bla bla, nai wawa. Kana sufu na jina mtesosia. Kana sufu na jiza na chiana. Kana pupa kanchia nita kwetzkwa. Nai bla bla, nai wawa. Rane de miyeki, fani kristiana na tenjara fitza pano tufo lavo niam laboratoire. Fiktam kristi, peta kocha ntita tiaya jif. Kana mafia za mflode tmeti kawo. Ali wandele test, na mafia za devun. Metwesa irana, skwana web stress. Renda yam shofi, renda yam fari. Renda tisos, renda yam tmari. Renda ize manu fechi, madire fanu wedi. Apandi izi ni DJ, anati moves and there. Mila peksa na tutsa moi fali. Fiena na ifande mbiasa nsina si musari. Kena mnisi ni fode par. Mature alumi futari. Miasa mafusa ya ditikina. Timi kafari farubun. Taone bitikini urala. Na misi fanenze ya nasa timis mialapa. Makaga nyuldi. Wela sapapleri mandam fula mtendere. Mbresa kamla itseso kristi. Anakforina miti mwaza une fafinya mnyurala. Tena tifata tofa. Kana sufu na jina mteso siya. Kana sufu na jiza na chiana. Kana pupa kanchia nita kwetzkwa. Nai bla bla, nai wawa. Kana sufu na jina mteso siya. Kana sufu na jiza na chiana. Kana pupa kanchia nita kwetzkwa. Nai bla bla, nai wawa. Fiana kamsa nyena kota kota fam zompa. Anda refa tima mati ya tsumtefu. Kiana refa mnisia pamo. Stifiana kamsa nao, uzi refa fenu nkapo. Stifiana mune nao, anonti zanu wa mvala. Ufefa kubu kumfara, nyafara, nyude anya mnyafupe. Udrang kune kame thonfil, makumbo la konverti. Demana tafan lera nivati chaupi. Mano turapu, dendaima niratira. Mtatara mfumbali kristiana masira sir. Mapatiale fitalina zena anzo nize so zelanza. Uze so sweet, smaitzen de janu janau. Mnefa de janau, tifarina mzot tulzau. Manidra no mnyafat, sabataru ler. Mwaze timfetra tzara, mnitandema sotafel. Andwankia ba utafa ni mnisyon. Itu gaiva mpandu padr kama si tonton. Pera mfasu wafa notu Maris Elizabeth. Dema nuna mfia dana ntuku watzikia red, red, red. Kana sufu na jina mteso siya. Kana sufu na jiza na chiana. Kana pupa kanchia nita kwetzkwa. Nai bla bla, nai wawa. Kana sufu na jina mteso siya. Kana sufu na jiza na chiana. Kana pupa kanchia nita kwetzkwa. Nai bla bla, nai wawa. GG Makasita kape. Aron prete R.A. Label Disciple of Jesus. It's song, GG, Mark Joe, GG, Tom Paracleo, GG, Miura, GG, TV Plus, GG, Cameraman, GG, Technician, GG, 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 peace. Sauvez-vous mes colons.